fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie ny saotra. Haleloia. Sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay. Amen. Tonga amin'ny fanazavana amin'ny tapany faharoa tsika amin'ilay fanompoan'Andriamanitra tsy izy. Haleloia, masina Andriamanitra. Alohan'izany fotoana izany dia hivavaka antsika alohan'izany rehetra izany. Andriamanitra masina, Andriamanitra marina, Andriamanitra nitondra ny zanak'Israely avy any Egypta, Andriamanitra mahagaga, Tompon'ny Tompo be voninahitra, Jesosy ô, tonga hitondra ny teninao eto, hitondra ny hafatrao, hampahalala ny fahamarinana rehetra, hampahalala ny marina rehetra, apetraho eto am-bavako ny teninao, avia Fanahy Masina, ilay Fanahy maherin'Andriamanitra, ilay Fanahy mampianatra anay, mitari-dalana anay, avia mitenena eto ianao Fanahy Masina ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra fa eto ianao hiteny aminay indray. Misaotra fa eto ianao Jesosy ô. Hitarika izao fotoana izao. Jesus. Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy ô fa hikasika ny fonay tsirairay avy ianao an'izay mihaino izao vidéo izao. Misaotra Jesosy ô. Deraiko ny anaranao. Haleloia. Amen. Rahavavy malala ato amin'ny Tompo a. Dia hitohy tsika amin'ilay fanazavana amin'ilay tapany faharoa amin'ny Andriamani-kafa, fanompoan'Andriamani-kafa. Raha nijery tsika ny sarin-javatra voasikotra, raha nijery tsika ny raha nijery tsika ny sarina sarivongana Masin'i Maria, ny maty tsy ivavahana izany rehetra rehetra izany satria tsy miteny ireny nahavonjy antsika, nitondra ny fahotantsika, namonjy antsika teo amin'ny hazo fijaliana dia Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Izy irery ihany no afaka handao ny lohalika rehetra. Aoka tsy ho jamba ny masom-panahintsika, aoka tsy ho fitahin'ny fahavalo, fitahin'i Satana ny masom-panahintsika, ho jambainy dia hanaiky an'izany tsika. Aoka tsika hisokatra ny masom-panahintsika ary ny Fanahy Masina anie hikasika anao ihany koa mba hahalalanao ny marina rehetra. Amen. Ato amin'ny Deoteronomia toko fahadimy andininy faha Deoteronomia toko fahadimy andininy faha-enina ka hatramin'ny faha-11 ilay tenin'Andriamanitra izay nozaraiko. Fa raisiko eto amin'ny andininy fahavalo hoe aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao na ny mety ho endriky ny zavatra eny amin'ny lanitra ambony na izay ety amin'ny tany ambany na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. Eo ny raisako ny fanazavana manaraka amin'ny andininy tapany faharoa. Efa nijery tsika ny tapany faha voalohany, rehetra rehetra izay efa nazavaintsika teo aloha amin'ny vidéo izay teo aloha izay mbola tsy nanaraka afaka mihaino fa ny sary zavatra ny zavatra any ambany rano na nina ny teny ten'Andriamanitra hoe any ambany rano. Ny zavatra any ambany rano aza miakoky eo anatrehany izy ary aza manompo azy. Satria misy koa any ambany ranomasina, any ambany rano, misy toeran'ny fahavalo any, misy lapan'ny fahavalo, lapan'i Satana. Haleloia. Izay mitany ny zanak'olombelona. Haleloia. Izy no tena Andriamanitra hoe izay any Izay any amin'ny rano ambanin'ny tany, aza miankohoka eo anatrehany. Amen. Hitantsika ny any ambanin'ny tany any ny asan'ny fahavalo, ny asan'ny Satana. Manao ireny maquillage ireny, fabriquer izy ireo any ambanin'ny tany. Haleloia. Mety tsy hino anah anao androany fa ny Tompo anie hikasika ny masom-panahinao. Ny Jesosy anie hanokatra ny masom-panahinao. Fa andro farany tsika zao. Mila ambara ny marina rehetra, mila torina ny marina hetra rehetra hanokatra ny masom-panahintsika. Mba tsy ho voafitaka za sy ianao, satria ilay mpamitaka tsy iza, ilay mpandainga tsy iza, fa ilay Satana. Haleloia. Ka tsy tonga tsika hanome voninahitra azy fa hanala baraka ny asany, hanala baraka, hanavoaka ny asany, fa ny metsika voninahitra dia Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Any ambany ranomasina any, misy royaume ny satana any, manamboatra an'ireny maquillage ireny, manamboatra an'ireny pantalon ireny, manamboatra an'ireny faux cils, faux ongles, manamboatra an'ireny tissage, perruque, alléluia, faux seins, faux fesses, azafady amin'ny fomba fiteny, faux, faux, maninona izy natao hoe faux? Satria diso, faux, fa satria ny vatantsika dia noforonin'Andriamanitra naturel. Fa ilay fahavalo no manisy faux faux asiana tovatovana kanefa tsika dia nataon'Andriamanitra namboariny amin'izay maha zaho an'izaho sy maha anao enao. Dia tokony hisaotra an'izay tsika, tokony hankasitraka an'izay tsika fa tsy mbola nisy fanampiny indray. Haleloia. Ny boucle d'oreille, ny kavina, ny lokomena, ny ranomanitra, ny persil, ny crayon cils, be dia be. Rahavavy malala, ianao efa nandray an'i Jesosy na mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao ka mandre, ka mandre an'izao tenin'Andriamanitra izao, mibebaha. Mibebaha fa mbola tian'i Jesosy ianao. Mibebaha fa mbola tian'i Jesosy ianao. Haleloia. Ho avy tsy ho ela ny Tompo. Jesosy tsy mankasitraka an'ireny faux faux ireny satria fahavalo namboatra an'ireny. Tena Andriamanitra dia niteny hoe raha mbola misy izy tia, tia an'ireny zavatra ireny, tia ny fanao izao tontolo izao, mbola mitsiriritra ireny dia fahavalon'Andriamanitra. Tsy avy amin'Andriamanitra. Haleloia. Andriamanitra dia nahary ahy sy anao naturel ny vatako. Mifaly amin'izay rehetra namboaran'Andriamanitra ahy ianao. Namboaran'Andriamanitra ahy. Ny volo, ireny loko volo, Any ambany zareo miamboatra an'ireny, mikarakara an'ireny dia alefan'izy ireo ety aty amintsika ambany tany. Ny toaka, ny sigara, hevitra avy aiza ireny? Avy amin'i Losifera, avy amin'i Satana, izy no mamboatra an'ireny. Haleloia. Androany tsika dia hanambara, hanala baraka ny asany fa Jesosy Kristy irery ihany no mahery noho izy. Izy efa resy. Efa noresin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Haleloia. Ka hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, izay any amin'ny rano ambanin'ny tany, aza miakoka eo anatrehany. Anisan'ny miakoka amin'ireny tsika raha tia an'ireny tsika. Raha any anatin'ny fontsika any mbola tia matimatin'ireny zavatra ireny, mbola manisy tovatovana eo amin'ny vatantsika ao, manisy lokomena, manisy kavina, ireny kavina ireny chaîne mandrohy antsika mankany amin'ny fahaverezana. Ireny lokomena ireny rà, ireny be dia be ny zavatra fabriquer-n'izy ireo hanapotika ny fiainantsika zanak'olombelona. Fanahin'ny séduction. Aleloia. Fanahin'ny fijejojejoana ka manimba tanora maro. Reny plan, reny plan, plan, plan inona moa tsy mampiteraka. Fa fabrique ataon'i satana daholo hanapotehana ny fiainantsika. Andriamanitra dia niteny tamin'i Abrahama ho tahiana izy ary ny ny taranaky ny Abrahama dia tahaka ny isan'ny kintana eny amin'ny lanitra tsy voaisa. Ka iza tsika hanakana? Iza ilay fahavalo manakana ny ny zaza izay ho tonga ao an-kibontsika? Haleloia. Mibebaha ianao raha mbola mampiasa an'izany. Mampiasa an'ireny fanafody, mihinana fanafody tsy mampiteraka, manao pikira tsy mampiteraka. Haleloia. Tsy avy amin'Andriamanitra izany rahavavy malala. Andriamanitra dia mahalala izay tokony ho hatsara anao, mahafantatra izay zanaka tokony ho anao. Amen. Haleloia. Miverina amin'ny message-ko avy eo. Ny maquillage, ny pantalon, ny pantalon tsy natao ho antsika vehivavy. Ny akanjo maotina mahamendrika ny kristiana izay voalaza ao amin'ny Timoty toko voalohany dia milaza an'izay izy. Ny amin'ny fitafy mahamendrika ny kristiana. Izany no tokony ho anaovantsika vehivavy. Haleloia. Maro mihitsy ny discussion amin'izany. Tsy manaiky an'izany. Haleloia. Fa tsy iza ny toherintsika fa Jesosy. Tsy iza ny lavintsika fa Jesosy. Jesosy tsy ao anatin'ny maquillage. Jesosy tsy ao anatin'ny faux cils, faux ongles, fond de teint. Na ny anarany fotsiny efa misy faux. Haleloia. Rahavavy malala, indrindra antsika vehivavy. Aoka antsika andeha amin'ny fahamasinana fa izay tsy manam-pahamasinana izy tsy hahita ny Tompo. Manomboka any anatintsika ny masina dia ny ety ivelany masina. Mivoaka ety ivelany. Manomboka ao anatiny aloha. Miala ny ao anaty rehetra, ny fialonana, ny avonavy, fankahalana, fihatsaram-belatsihy, ny tsy fitiavana, ny fireharehana, mirehareha mieboebo. Mila miala izany rehetra izany ary mila miseho ety ivelany izany. Mila miseho ety ivelany. Maro ny teny hoe ny ao anatiny ihany jeren'Andriamanitra. Tsy ary havana diso izany message izany. Fa Andriamanitra antsika dia mijery ny anatiny sy ny ivelany. Mijery ny ivelany izy, manara-maso antsika izy n'aiza n'aiza misy antsika. Tsy any am-piangonana ihany koa tsika vao masina fa n'aiza n'aiza misy antsika dia mila mendrika antsika. Tsika no fahazavana hita hoe miavaka antsika. Tsika tsy miala amin'izao tontolo izao fa miavaka antsika amin'ny fitafintsika. Aleloia. Amin'ny fitondran-tenantsika. Ka eto dia miteny hoe, fa nahoana ny tenin'Andriamanitra no miteny eto? Izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. Anisan'izany koa ny manompo ny voay, manompo ny biby any ambany rano, ambanin'ny tany. Fa anisan'ny biby tompointsika koa ireny. Satria mitondra fanahy mankany amintsika, mitondra fanahy fijejojejoana, mitondra fanahy ny fireharehana amin'ireny faux faux ireny. Manova ny endrika antsika, antsika dia natao ho ny endrika antsika naturel. Mitondra ny esprit des sirènes des eaux, ny esprit de Jezabel, fanahin'i Jezabel. Ary izany rehetra izany dia miditra any amin'ny fiangonana ka mahatezitra an'Andriamanitra. Mandoto ny fiangonan'Andriamanitra. Ny amin'ny fitafy tsy mendrika. Haleloia. Ny fitafy miboriboridana. Rahavavy malala ao amin'ny Tompo. Rehefa tiantsika izany, tiantsika ireny, dia lasa ireny mibahana amintsika. Ireny lasa Andriamanitritsika, Andriamanitra kely. Tsika mety mijery any sarivongana ihany, sarivongana, Masy Maria, Bouddha, fa tsy ireny ihany, fa na rehefa ao anatin'ny fo tsika ao tia zavatra mihoatra an'Andriamanitra, tiantsika loatra le maquillage, ny beauté, tiantsika loatra ireny mihoatra an'Andriamanitra, efa Andriamanitra kely izay tompontsika. Amen. Na tiantsika koa, tiantsika, tiantsika zany ireny mihoatra an'Andriamanitra, ny ranomanitra, ny esprit de séduction. Alléluia. Mety hanotra ahy izany message izany. Fa Jesosy, Jesosy izay niantso ahy, Jesosy izay niantso anao, manokatra ny masom-panahintsika amin'izao andro farany izao. Ho avy tsy ho ela Jesosy. Mila vehivavy mandeha fahamasinana Andriamanitra. Mila vehivavy mandeha fahamatinana. Mila tsisy pentimpentina ao anatin'ny fontsika, tsy ny fankahalana, mety efa miala ny fankahalana tsika, efa miala ny fitsaram-belatsihy, fa mbola ao anatintsika ny fitiavana ny lamaodin'izao tontolo izao. Tsika tsy amin'ireny intsony fa niala amin'izao tontolo izao tsika. Aleloia. Ho anao ihany koa raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao. Fotoana izao hanatona an'i Jesosy. Fotoana izao hanatona an'i Jesosy satria tsy hisy fotoana intsony. Tsy ho tampoka antsika ny hatongavany. Tsy ho tampoka antsika koa ny hialantsika amin'ity tany ity satria tsika tsy mahalala na ny ora na ny fotoana. Haleloia. Aoka antsika tsy hanisy Andriamanitra hafa ao anatin'ny fontsika ao. Anisan'izany koa ny talon. Raha ny talon no tiantsika mihoatra, tsy metimety tsika raha tsy manao manao talon, tsy metimety tsika raha tsy manao faux cils, tsy metimety. Andriamanitra kely ireny tompointsika, izay mibahana ao anaty fontsika, izay tiantsika mihoatra an'Andriamanitra. Andriamanitra dia naturel, Andriamanitra dia naturel. Ka aoka tsika tsy hiankohoka amin'ireny, tsy ny mandohalika ihany no miankohoka, fa rehefa tia an'ireny tsika dia efa miankohoka amin'ireny, manompo an'ireny tsika, lany vola noho ireny tsika. Haleloia. Amin'ireny nandaniantsika vola. Ka ho amiko, tonga aminao, tonga amiko izany te, tenin'Andriamanitra izany, izay napetraky ny Fanahy Masina tato am-poko ka zaraiko aminao. Anjarantsika ny mandray, anjarantsika ny mihaino, anjarantsika ny mankatò. Haleloia. Satria Andriamanitra hoy izy, aza manao foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao fa ataon'i Jehovah manan-tsiny ianao. Ataon'i Jehovah manan-tsiny izany ianao raha manonona ny anarany tsika nefa tsy mankatò azy, tsy manao ny sitrapony. Haleloia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Hivavaka isika.